sota cigerita untuk berdoa di sota di Ramatua sumba mbaoga di pada Ramatua Ramadanaka di sota yang tua nama Ramatua di Tara Wildina luar pemirom di Fana Jarinantanya di Fana Jarinantanya tunggu tom sota doa nun Fana San sena tocikya apa asa tanah na yaitu kuperan di Fana San Shulun Shumaman Sike Sanya Mamen la mena sik ane sire mena ma tan sa ta vive no bon tan. E si chiamato no retres la mena amena ya shu. A sa din falasa ni morisan na ne for to fa. Na para toni con el especial. A sa din san. Mi favor. A sa din mi se san. Ke si ya as to lo sole con mi especial. Si ke shu sala. Tsangana ary malagasy, mitsangana ary malagasy aza manaiky tsony mitsangana. Fa no zavatra ny somaly a, dia ny tena koa anisan'ny araraana maso koa
sola senta landia nunga panjakana tia fonako ngamba nanasana eva vondrela dia tonga izay tompilahytompo vavy araky fanasanareo alohan'ny tondako fanazavana anakoa ara teknika tena koa dia teknisianna ny domaine nandritry ny taona mako aky fantatro tsara ny tantarany tontany ity dia mba hanao fanamariana ako fa nisy resabe mantsy nataonatsika mbanana ray hoe izay sy depute ratsy valaka na koa bagdada laza fa aza miala mihitsy o nareo na inotra taninitsy dona amin'ny tena bagdada dia avy eo zay resy dia miala diso zany tompoko ny tsena ny bagdada dia tanyny semady aveko any samihafa ny tanyny semady sy tany mpanjakana tanyny semady io dia tokony vidinin'ny kommune kanto tsy ny vidin'ny kommune fa namidy semady tamin'ny zovena dia izay miana da noho ny fampiraraha hoe tamin'ny pds hoe aleo a mba droit de préemption hoe relainy kommune domion kommune le izy zay le atao hoe dotation hoe dotena amin'ny kommune zavatra amin'iseo nefa dia misy angely le fikambanana zoloa zay tiako milaza aminareo fefaolopela tanany prèministre lehibe ny gouvernementa ny fepetroraisina amin'io fikambanana io ary atoato nareo dia hita vaovao fa matoa zay mangina dia tamy misy lalàny eto izy io no nahazo vola tapitrisa tapitrisa ananana pirofo tany amin'ny sovena dia nomena vola kely fotiny le mpivarotra reo dia nyrahonana hoe raha vao tsy miala eto anareo raha olodinina tsy maharo anareo ratsy valaka tsy maharo anareo ny pds tamin'izany koa nomeny sovena kazoalina dia vanina teo le izy aloha zava nresaka tompoko ny tantarany ty tany ity tompoko dia asehoko anareo fa ipôsara no tompony ity i tompoko laposara dia vazaha iray mpanana tany teto Antananarivo teto Madagasikara vazaha io ary nanaova ny fitotombary izy ity zay no natonga ndray immeuble laposara ny anarany rehefa nahazo fahaleovantena itsika dia nalefa nody avokoa reo nalefa nody avokoa reo vazaha reo ka ity tany itya dia nalain'ny fanjakana naverina tamin'ny fanjakana dia lasa tamin'ny fanjaka dia asehoko anareo fanamarinana fananantany ioa ny fanamarinana fananantany fa eta malagasy io izany hoe immeuble posara dia novaina hoe votsarivo ny mora alalantsika azy a dia raha makany amin'ny domaine itsika ka ti alalan'ny tantarany tany dia maka aleo hoe certificat de situation juridique avec mutation successive izany hoe mipetraka odeo ny tantarany tany ka raha ity tantarany itya dia hitatsika tsara fa niainga amin'ilay hoe votsarivo izy io zany hoe titre laharana 20018 a fin 18 a extra titre 1574 immeuble la posara izy tao aloha dia votsarivo izy a tamin'izay fotoana izay dia nisy ny fifanarana zay ampisehoko anareo mpanao gazety eto atodolo ny atao tantaratasy tamin'izany a ifanarahana ity ti ny convention aseho anareo a io ny convention a tamin'ny ton premier mars 96 io zany ny convention tamin'izany fotoana izany a ny fanarahany nanao soni tamin'izany a dia ny kommune Tananarivo renivohitra andriamatoa kivilira zanamasy dia natao tsena izy ity talohan'izay matsy azafaty ane tompoko mba mangina azafaty a ao talohan'izay matsy a dia rehefa miverina tamin'ny mpanjakana izy ity dia nataon'le hoe napetraky ny ministeran'ny mponina tamin'izany hoe gmt na zatovo matsapatena vita le zatovo matsapatena dia ny ova hoe tts na hoe tary tonga saina nisy ny olana tamin'ny tts ny kongfo ary vaoka tamin'ny taony efatra amin'ny valopolo dia ravy ity dia nofefena tamboa dia mivadika tamin'ny mpanjakana madiotio domaine privé de l'etat ka afaka nangataka daolo ny rehetra rehefa nangataka nyretra nisy tamin'ny mpanjakana dia nisy fifanarana io le convention asehoko anareo sonian'io a ki topola kiolira zanamasy sy ny ministeran'ny agricultura zay ny samy fanana tany tamin'izany fotoana izany rehefa vita zay a dia lasa tsena amin'izay ty rehetrarehetra ity
zavatra nampalahelo dia nangao izay tena daholo tompoko zay dosie nangataka an'ity PDP hitantsika tao amin'ny domaine fa ny zavatra misy akapasahina ny tenenanay satria manana porofo izahay dia azo anao hoe vakiny eto a tsotononoko eto ny anarany fa talia jeneraliny foben'ny fananantany tamin'ny fotoanandrony no naka an'iny ampahany iny izany hoe ny tenany de ny sodany avy eo koa contrôleur ny domaine iray ihany koa voasokatrato zany a afaka mamaky photocopetsika ty de menanareo tamin'izany fotoany zany sady chef de service to amin'ny commune no nangataka an'io tany io na azo titre provisoire izy tamin'ny fotoana io a na titre vonjimaiky ambarako aminareo mahateknisianna ny domaine fa izany hoe ny titre vonjimaika zany a tamin'ny lalàna teo aloha io le titre vonjimaika teny hoe raha misy tamin'ny mpanjakana ka tsy misy nininy eo amin'la tany ka homenanao a de mena titre vonjimaika aloha ianao afaka telo taona ianao ka mahavita mise en valeur na mahavita tranona zavatra ambonin' io a de mena titre définitif aorinana io ny zavatra anseo nefa de io le titre provisoire ny tany tany efa misy tena hitanareo rehetrarehetra ohatra ny ambony eny tamitamiko eo de nahazo titre définitifa izy ireo tateorina amin'izay a de namidy ny anakoha le izy ka ny ampahany de namidiny tamin'ny mpandraraha iray zay lako tsiny lako fondro lako salofito fa de solombavam-bahoaka izy eo amin'izao fotoan'izao solombavam-bahoaka izy io mpandraraha rehefa nyteneniko to anaty teteza mita hoe tanyny tsenany io vidinao io de ngaindray namidiny tamin'ny bolay nataony baelna fito etika satria ny baelna fito etika zany ka fa zay ianao a vahiny de tsy mahazo nyfito tany a fa to baelna ly sivy amin'ny sivifolo taona izany hoe avetyo ihany tsy tany olona tsotra vita titre ty tsy mitovy amin'ny bagdady ty hoe titre amsema manindramina fa tany mpanjakana madiodio tamin'izany fotoan'izany a de nandeha nanikety parlementaire tao anaty teteza mita de tiako milaza aminareo a rehefa nisy taratasy a tsy vao nifonona vao zao ty a asehoko anareo a taratasy tamin'ny 27 novembre 2012 nomena ny filohan'ny délégationna manokana tanynarivo iza tamin'izany ny présidentny enquête parlementaire atao anaty teteza mita hoe ajanony fanalana ny robivarotra reo tamin'ny 2012 io 2016 tsika asehoko anareo taratasy io de nahazo amin'ity kopitya ny filohan'ny teteza mita andrinirina rajoelna premier ministre lefitra ny adidy fananantany tao amin'ny anna ny vomira rehetra anisan'izany tao a ny amatoalera marsona de zay ny natonga nyretitsy voaroaka tamin'izany fotoan'izany tao anatrehan'izay a de namoaka tsokevitra koa ny ankety parlementaira tamin'izany hoe voaporofo tamin'ireo taratasy reo fa risoriso fanaparapahefana nataon'ny tompony andraikitra ambony tao amin'ny domaine tamin'izany aho a aveko aminareo fa tsy amin'izao fotoan'izao zay ato daolo zany taratasy rehetrarehetra zany raha ndeha teninareo hoe izy ary no misoratra amin'ny tany io amin'izao fotoan'izao ao anatina mangarary tsika de andeha matora arjaona zany raha arjaona zany tompoko de depute amin'ny madagasikara azo vemma avy ny antsope io le soritika io fantatrao zao ve fa efa misy tsena ato a de mbola vidinao ihany laza izy fa hoe titre provisoire io de nanao mise en valeur inona mise en valeur atreo tsenan'olona io de namoaka tamin'izany ary nitao anaty teteza mita tamin'ny 20 février 2013 tsyoko anareo io a fa nalefa tany amin'ny premier ministre lefitra miadidiny fampandrotroana ty fanajarinany tany fa averina amin'ny fanjakana itya de le fikambanana no angataka azy ny zavatra an'izy de zao iny rehetrarehetra iny a de atao anatin'le posara avokoa efa nidina te toloko ny be ny tanàna teo aloha zay ny timbiatsinynga matoratsy valaka nicelle andrinirina rajoelna fa hoe oravany tambo io tamin'izany fotoana zany satria iray ihany reo de io a aseo antsika rehetra io io sary ny be ny tanàna tamin'izany nidina te tsy resaka politika hoa no resahana eto fa depute amin'ny madagasikara izay ary aro vahoaka io ny sary tamin'izany fotoan'izany a nidina teto ny be ny tanàna ary nahitany io a tamboobe natao io inona tompoko ny nanao an'ity résolution ity tamin'izany a fa ny vomira rehetra tao a ndia matoalaira marsona tao a ny zay psiesite rehetrarehetra tao anatiny dia napetraka zay fotoan'izay hoe averina amin'ny fanjakana io de efa nambarany efa notifienay tamin'izany fotoan'izany a
ireo olona ireo anisan izany lay mpanaraha malagasy nahazo an'ity izay depute amin'izao fotoana izao sy ny bolay izay nanaovana balila fitotika efa saika andrava teto vavolombelona anareo teo ny premiera songa velona arivo tonga miaramila teto zareo dia izay no nandefa moraiky teto hoe sakano ireo fa ity tsena mandrapiveriny ty amin'ny fanjakana satria rehefa miverina amin'ny fanjakana ley izy a dia mandeha ny dosian'ny ara malagasy zay mpangataka fikambanana ny zavatra mihitsy anefa dia tsy fantatsaina mitavozavoza la fitantana ataon'ny kommunea taty satria samy hafa ny tany mpanjakana sy ny teran'ny kommunal zany hoe raha tamin'ny mpanjakana kilain'ny kommunea dia tsy maintsy dotena aminy fa ity dia reo rehetrarehetra reo dia mbola mipetraka amin'ny fanjakana inona noho ny zavatra ny soa tateoriana rehefa ny nahazo bahany ireo mpandraharo ireo dia izay tsy mametsiny amin'ny fitsarana ihany satria tsisy ny raisina daolo ireo dosie rehetrarehetra zay asehoko anareo zao ny atevina fa dia avy etrany a tsy fantatsa moa fantatsareo moa mibolay olona matanjaka amin'ny rehetrarehetra dia voaka ny didi fitsarana tany amin'ny kasatsao fa dia hoe expulsena ireo rehetrarehetra ireo fa homenanireo la tany ka eto zany zay amin'izao fotoana izao a zay mariako aminareo aloha fa ny ministera ny fitsarana dia avetro any mety azo vemina izy za mety mampara fa volam-bahoaka ny anakaramana azy ka mandra-patonga 2018 tsy maintsy manatanteraka ny atentam-bahoaka izy efa nifampiantso taribi izay sy ministra na arson a fa laza fijery akaiky an'ity ny eo amin'ny domaina efa nangatahako aranao fatsiafatsy amiko afa afaka telo andro eo mety amin'ny larobia mba hijeryange taratasy rehetrarehetrareto ny eo amin'ny domaine ny eo nivo fitsarana ihany koa andeha matoy ministry fitsarana tsy secretaira generaliny de efa nandray ny secretaira generaliny raha tsy ti zao ngafa nandray mitsolo vava anireo a andinika an'io ny tianapetraka zany de tsotra ihany hoe aveko any ity tany ty tompoko dia tsena tsy nisy mise en valeur na fanamatisa milaly zany nataon'ireo mpandraraha anakoho ireo noho izany raha miaro an'ity izahay ka mametraka dia mamerina amin'ny ara-dalàna ka reo daoly ny pofo rehetrarehetra momba an'izany ary ny origina an'io tany io zany mbola fierina eto any alohany amin'nyrany dia mbola io apetriko aminareo mbola eta malagasy fa zany hoe morcellement zany na apahany noraisina ny sogina tamin'io rehetrarehetra io tiapahany ity zay mariako fa io ecole le koa dia tao anatin'ity fa tsy nisy olana ly izy io le sonde io tsy nisy olana satria tsy nisy tsena teo amboniny fa ity zany efa fantatra zao fa misy tsena efa fantatra zao fa misy tsena dia mbola niliana nangatahana ihany ka manamafy tena indray tsanatra hoe mafapanany eto amin'ny firenena na tsanatra ti hovedety indray zay izay moa ny antso ny zany tena ko soa ny ataon'le tsanona anaka anareo ry solombavamboaka na manasasany teto ary andao mba hiaraka eo fa dia mialatsiny fa zahako a voafito tamin'ny mapary izay fa rehefa lany izay a dia solombavamboaka ny malagasy vakivolo sanatiny io na taminy io na azo vemina io na izy io na izy na nifidy anay io na tsy fidy anay a dia efa madagasikary izay zavatra mampalahelo dia zao eny ampoporo tany fa ty mba hanararotiko anareo eto any totofa ny morisianina ny tany eny dia mba miteny ianao raha matobe ny tanàna mba jereo fa difitengano any e mivoaka anay e dia ley solombavamboaka miaraka aminay eo indray renyindray lasa rehetra kombakomba any dia hitanareo rehetrarehetra tonga io dia hoe tonga indray raha olo dinina fa ty hovedety manakotana zay zavatra zay nge le tsy mety eto nareo ve na dia ataoka tsy mpianatra any amin'ny politeknika ary azafatsy fa saika navahako an'le poliklinika fa natsiaro an'le tratrany accident maly ireny eo fa na tsy mpianatra any amin'ny politeknika ary ianao dia malala hoe fiangonandrany eo andranobevavy io aiza ny depute namana sasany e aiza ny be ny tanàna na tananarivo raha ny tokony io izany ny be ny tanàna ny tokony aro an'ity tonga eto amin'izao fotoana izao e fa tsy izay akory tsy ko milaza amin'ny tsy fanenjehana an'izanizy zany ary izay no natoka na nyteny aminareo association hoe aleo a tsy dotenareo amin'ny commune io fa nareo association mihitsy a personne moralna moa zany fa tsy fizika mangataka an'itya dia mba nareo mitantana azy fa rehefa mpiataka reo amin'ny commune aliy rehefa tonga ny fampelezakevitra
andao tsena, andao sao, atsine tazeri, andao tsano anke, tsano, avenao, mandava tsambokamboka, setona tetezamita, andao tsanomoka, setona tetezamita, tsinagavantia, tenyafo, efa tonga amin'izao fotoana izao, ka dia izay moa, atreto, atreto amin'ny tenenantsika, dia mbola misy fampiresahanay. Ary nanay ka andeha matoa ministra fijery akaiky an'ity ny angatahanay zany ampalana amin'ny mpanao gazety nenay rehefa mety dia tiafana ohatra ny tiafanareo anaty io misaotra indrindra fa rehefa tsy mety dia tsy maintsy hokaokana la izy ka nenay dia tsotra anakoa mialatsiny manao nysaotsy amin'ny mamaparafa ho tompona andraikitsa rondry amin'ity ny ministera amin'ny fitsarana tsy ministera amin'ny fanajiriana ny tany dia efa misy fifampiresahana aminay solombavam-bahoaka amin'izao hoe avy ereno amin'ny fanjakany ty tompoko ianareo no nanomean'io an'ireo olona ireo averiko any hoa vady ny tale generaly ny domaine teo aloha dia ny zotany io dia vady le contrôleur ny domaine teo aloha sy ny zana izay no nitsoratra amin'ity izay ny voalazan'ny situation juridique tsy maintsy tonona any ny anaran'la député ray teo aloha satria izy nitsoratra amin'ity ka fa lazain'olona resaka politika indray le izy fa ny anarany ny ato iotanareo raha akjaona député nanjoro be io fa tsy resaka azo enina izy fa tsy resaka azo ve manamaparty fa io nitsoratra amin'ny juridika nyvakinareo sao dia alaheloko aminandrena na olotinna tsy manana eto anare metatra azy a tsy manana tsiny etokoa anare ary tsy hitady etokoa ako fa zao dia misy manodina indray fa reo no avotako azo reaktako ana infoaky sao dia misy manao zato fikambanana zoloako kapaka voletsyako tsy manana anazo reaktato raha olodimina dia atokoa député ary ny avokato moa fisolovava moa izy a tsy afaka hiteny izy satria sao dia ndehan'ny satranyindray amin'ny alina fa alohany amin'ny tribonaly fa mazava tsara ny lalàna oko averinay ny angatahanay zany solombavam-bahoaka ny angatahany eto zany dia tsotra tamin'ny mpanjakany tia nomenareo amin'ny rary jaona siranjeva vony jemsa e dia namidinyreo tamin'ny bolay sinsisa dia averenao amin'ny fanjakana zay ty la ny andro adinany tribonaly any satria tsy ny tribonaly namiany io fa nareo tao ministera tamin'izao fotoanandro dia averina io efa misy ao fampirarana amin'izao fotoan'izao aloha ka rehefa tapitra izay rehefa tenenina foana fa ee dia tsy vomititra ao ara lehilahy amin'ny ohatra farany aminareo a mba alalangonanay flem fa ny anarako dia raha olodinina raha nay verina tsona fa ny tsoko le hery fa natoko nay vyraha olodinina fa ny hery tsy maleo fanahy fa za koza rehefa tsonolona ako dia tonga ako na tsony voakana nylobe ny tenako tompoko hoe ity teraina baolina aty dia lasa ny miza la disposition ny flem aloha zava la izy teo raha matoa kristina raha zana matsoa tompoko coordonateuranay a natrisinay a manaja an'izay a dia izay no natonga afako teny efa nijerena tokoa dia isokatra taminy io izany tsy manalinareo fa fanaovam-baolina io dia ny aty izahay hoe mba avereny io fanaovanay bebe fanaovana baolina ny o anaty baiboly tsy tadidiko ny toko sy andinina manao hoe na aiza na izy ivoringona telo amin'ny anarako dia eo ampivony a fa tsy voatery eo mitirainandrobe anao mivory vo jesosy mianatsiny ako farany izahay nitolona izahay dia nisoranay aloha ny fitondram-panjakana fa namoaka ny distrika sy préfet de ny préfet kitoranatananarivo fa naafy ndrasan'ny flem tsisy ny andraolodinina indray io a fa zay nitolona nataona ary amin'izao fotoana izao dia efa ho averina amin'ny fanjakana io dia ho atolotsa ny ministera amin'ny fanatanjahantena tsy menainy kommunea tsony zay le ho an'la kommunea pesonny bentanana lavao ny anazy ka afangarona nykatikaty politika la izy hoe raha vao miverina amin'ny kommune tia dia raha olodinina nafita azy dia lasa tetiafan'olona raha olodinina any no anaovana lidy hoe lasa tian'olonako zany rehefa tian'olona tian'olona rehefa tsirevin'olona tsirakaky efa mirevy amin'ny vatoko dia ampiazy fa za kosa tsy reveko kosa raha hoe teraina baolina dia anaovanareo risoriso masinany tahaka izay ihany koa tompoko ny apetraka amin'ity dia sao dia misy eritseritra indray hoe naomby indray nytolo leto satria eto nisy maritsy velonako tsisy mialo eo natsy rasy tady dia hoe
katolika ka daholo dinina indray io dia sapote mpampara indray io dia zao indray io a dia sapote ho agny eo a dia lasa tianlasa toloko retsaretsareo aza mba retsina an'izay ge tompoko ao le lafi na nyfelantananareo tsy fitately fa zao ny ao an'ny vahoaka ny anjakany ny lasa mifatay Ni lasan sunus karana ke fatfite, si morisan, afiekanya, sate yate tsamfaran tatuti ngtiet, ake fantenen sana tamfifri beton nante mira pirenil, ake fatan premis san, fare fatsana lanyu tanura matula loga fan mana, si morisan na, ti sanya na lanyu, ai smat fila gondam pifavo, unga zante. Nagonna so apan bana frandanta ne mogisana tany ary tina iverina eto Madagasikara tsotra izany hoe izany nampanototrana io raha mbola misy avaza tsotovako amin'ny ekatsinina tsotovana fa nenena amin'ny 5 ambaza tsotovana tsotolana tsotovary izay izany fanazavana fa raha mbola misy fanontaniana moa mikasika amin'io a dia vonona izay mahaly azy fa mbola tianay mafisana dia tsotra ihany mba tsara fantatrareo efa misy loha atreto a fampiresahana ministeran'ny fitsarana dia amin'ny ministeran'ny fanajariana ny tany ary efa manao ankety koa nyo amin'ny tale jeneraly ny fananantany ny jery ny androany ity tany ity fa mafisiray fa nylazai ny mpisolo vavangeo mpanambolo romany dia hoe tanyolo tsotra nydra aminy itya tambana tompo diso zany tsompoko tsy tanyolo tsotra zany izy ity na tanyna parfume ohatra ny ahokita fa tany mpanjakana no naodina aleo aloha avahany eto a fa le tetikasa amin'ny adidin'ny fiadidinany fanajariana ny tany sy tetikasa amin'ny filoham-pirenena iny a tsy lavo mivakotra iny ny tany zao tompoko na trano vita tetika zomborina aminao ary ka misy ilay mifanjakana azy a dia azo ilay mifanjakana io izay aloha expropriation pour cause d'utilité publique avy zay ka raha le toerina eto zany a dia le fahazony bolay singarary jaona nyity tany ity faro tsy nametsina ny fitsarana izahay loha atreto ny antony de tsotra nyngai sy fitsarana de dossier fausse déclaration fanambarana sandoka hoe taninay tya de tsy napotra tolo ny dossier teny aloha azo anareo de rarina izy raha miteny hoe ity mititranay situation juridika anay de mialao ambony taninay fa ny fatosoany fitsarana de zao rehefa misy ohatra rena de tokony manao adede izy na midiny tiatoerana tenako zao efa président tribunal tery ambulon na fitsaratany tety fotra tao amin'ny tomaine malala tsara hoe midiny eny atoerany ianao fa ny olana tamin'itinga dia zao fiktifa daoly lazaina fa nisy afisazy teto hoe misy mangataka o kainzo tsy nisy teto lazaina fa hoe misy fanamatisa amin'ny lalingarary jaona sy borlay teto na koa nge vavonombelona tranon'olona to ka mame ohatra aminao a zapika bara-panambadiana efa hitako zao ve fa misy vehivavy eo efa be vokan'olona efa ohatran'izany ny kibony dia satria tsy vita tsokatra dia moloko tiko any dia tonga amin'izay ako ka sanatsy mivavana dililela zany sanatsy mivavana dililela afa eto moa vatoko izy matoky a 100% fa zakako le bevoka dia vita tsokatra tampoko dia hoetoka eny amin'ny tribonaly hoe miaty le lehilahy hoe aiza le zasa fa zangeny nabevokany io a za manana titaka dia izany tompony zaza le manana titika za le nanabikina azy zay tany ka le nanabikina ny kitoko dia niara malagasy kazao le izy izahy de décision aveko any fanapaha-kevitry ny ministeran'ny fambolena tamin'izany ny nameny tian'ireo vadiny tale jeneralny domaine teo aloha ivakotra tamin'ny garary jaona sy le contrôleur any domaine zay napetraka hoe nitikan'izay izay nameno manala azonareo fa diso ny voaka teny amin'ny tribonaly ary zay mahatonga aloha hoe zay tsy mametsiny any tribonaly zay tsy miditra any aminy fa nyamezanay tsiny ato hoe nanino izy raha nidina teto na namarina an'izany fa n'izao fotoana zao zany a de efenenivon'ny fitondram-panjakany ity de efa tsisy resaka any tsony ty rehetrarehetra ity ary zay fanatsarana ataony ny fitsarahany ny fitondram-panjakana lalana tsy tsolana amin'izay io a zay moa manaraka ny lalana iny ka rehefa vitany tsara iny toizanay lalana ny 2018 tsy diranay lalany fa kosa
namresaka ity kosa dia tsotra ihany ny domaine tompo nanome an'io dia ny domaine ny anasotana an'io ary ninininina io didio ngamba tiako fantatra ty voazao nge io e zay mahatonga anay miteny anareo hoe efa tamin'ny 20 décembre 2013 ny le résolution teny nyraisiny fa de tsisy nijerenny fitsarana le izy tany ary ty voazao nge misy zao expulsion zao fa mbola azonao mbola felolany a andria mahatonga felonarivo zao zay nandray fanapa-kevitra mitondra emoraiky teto a ny aro angety voaka reto fa ny zavatra mampalahelo de zao tsy tokony afangaro ngiararo jolona mihitsy madepoty amin'ny madagasikara azy sy mampandraga azy mialatsiny tsy tokony afangaro zay hoe izy mpandraga de izy no fidy atya de izy koa aveo a indépendant mivadika azy vema fa ny azy vema namany ary a aveko hoe tsy ministra azy vema toloko ministry fanajariana antany ary isaorako izy fa nandray anay fa ministry ny vahoaka malagasy fahafolo ka nareo miteny hoe aminay a de ohatrany tsy misy aloha ny dikopitsarana iny a fa mbola tia nyfitondram-panjakana zao mesa latsiny io tsy voatery hoe teknisianna daolo ny ato amin'ny ara-malagasy fa roa manarakarak'izay ndraindray le teny disokely tokona tsy nisy ny teny mihitsy tompotety hoe hiala zany re olona reo raha hitana teo rany tsy mitovy amin'ny bagdada ho a io bagdada sy imady ny tompony aveko any le tena tsasany any olona fa ity amin'ny fanjakany ity mitovy any ty sineri ka ity zany zao de aveko aminareo hoe efa ompena tanany andria matominisitra ity ary efa nijery anreo fa manao tablo mihitsy no amin'ny domaine atsika miresaka io hoe iza nytetiarana an'io ary zay nge tsy mitoky tsy misy borofo e zay ozy izy le fiangonana zandriny e tsy mitoky tsy misy borofo fa reo teo nge borofo mena e raha mbola tsy misy tsy namaky mpanao gazety mbola niasa n'le olona nge tsoratra aty ary ohatranareo nanina ka de mialatsiny aminareo fa le nahazo an'ity koa nge ahoana moa zay nytsoretso any amin'ny tribonaly mpitsara ny le nahazo an'ity le vady letale generaly domaine mpitsara ary azotsika fa maninona manolona anaran'olona ety fa azonareo vakina eto ny anaran'le mpitsara fefa mitsotro ronona izy tsy mpitsara tsotra fa mpitsara efa atao amin'ny asese de ahoana kosa moa atody miady mambato anyreo raha zany de normala ho a fa misy solidarité an'ny mpitsara ao hoe aty normal zany zavatra tsy toka ohatra ny mpanao gazety rehetra azonao na koa tsy maintsy mirahina dolona hoe teo angangaka olodinina fa raha vao kitikitika eo de tonga dolo tika manao bemitana ohatra zany io ohatra zany koa kapitsara eo fa za koa moa tsy de olana zay fa zatrany na ompanalaza na derana voninahitra efa azoko dolo zany de efa ak zay koa nataoko hoe raha olona mbola anao politika teny anko fitondram-panjakana n'le article 20 zao no nataony pastera andria manjaro tamiko vanao politika zay mivady moa nisanytaizany to amin'ny politika zay ny kabaky rehefa anao politika ozy a de matatesa soka matatesa opa matatesa vona matatesa natoany olona fa fanaka matokony mataty an'izany retraretra de ohatra koa mataoko ampanao gazety isoona io article aveo za de manangatanana amin'io fa zao matatesa koa rehefa manao olona raha ohatra misy milaky tampoko de mba matatesa mba iza mikaly efa vita ny fifanarahana sy fifandresen-data averina efa zay mianadareto a de porte parole anreo vaoko mpitondra teniny zay ary matoy zay aveko matoy zay tsisy kibotro zao tsy hoe tsy ampikaly akory fa tsy mitenikafatra ay sao de ty fantatrareo a fa vazovazoka andala fa ny député Ratsivalaka ne ka quatrième danina mikarateny anisany vehivavy volo ka aneto izy fa mba tsara fantatra any fa de mino izay a fa amin'izao aloha zany a de matsisy ny kotatsisisatra zao aminay ohatrany tsy misy ny didiko fitsarana iny aloha satria didiko ino efa diso tany efa diso tany amboalohany iny azonareo efa diso tany amboalohany iny a araky ny teny tompo lamoja tsona raha mampiditra bokitsy ianao ka diso tany amboalohany de diso tany amin'ny farany lesy fa aleo tsika iainga atao amin'ny ministera tsy ary farany de farany raha tsanatria ary ka considere ny fanjakanany iny e de mbola azy expoprena koa ty pourcause d'utilité publique satria publike re olona reo anaovana tsy ana azo atao koa zany hitangetraretra io kanefa tsy tokony hiditra an'izany fa amin'ny fanjakana de averina amin'ny fanjakana